tena tsara le terrain fa izay moa efa niomana mihitsy ilalao amin'ity terrain voalohany zao. Ya fierté ho anay zany. Terrain vaovao sady mbola tsisy lavaka tsotra le terrain ratsy le misy lavaka eo ampovoany sao hoe mibu an mbola tsisy lavaka, mbola tsara, mbola vaovaovao zany. Androany alady enina jona raika amby roapolo sy roa arivo dia andro manatantara ho an'ity kommune ambanivohitry ny Mahintsy ity. Vitatreo ny fanaovana baolina eo ambony vovoka, vitatreo ny fanaovana baolina any an-tanimbary. Fa mendrika zavatra manara-penitra toy izao a rehefa miaraka amin'ny président Andry Rajoelina nareo a manera-penitra ny zavatra ataontsika toy izao zavatra hitantsika izao a tompo lasy tompo vavy. Inona moa ilay hoe manara-penitra? Tiky ihany manazava ny ombenyngeny. Ny manara-penitra dia manaraka ny hoe fenitrairaisam-pirenena na ny hoe norme internationale. Zay ny zavatra certificationn'ny FIFA raha misy raha terrain tsy manara-penitra matsy fa plastika fotsiny ny atao gombrisy eo anao dia maratra. Zany hoe certifien'ny FIFA afaka anaovana fifaninanana iraisam-pirenena izao a kianja manara-penitra zay a tokanantsika izao. Ka ho atolotra mpitiavana ho an'ny vahoaka ny Mahintsy a izao kianja manara-penitra izao a toko lasy toko vavy. Raha mijery eo ambadiky ny gradin ao tsika dia misy vestiaire, misy douche eo, misy toerana fanaovana kiné eo, misy bureau etsetsetsetra. Ametraka isika ny Académie National Sportif de haut niveau dia amin'ny fifaterana anareo katita na ireo tanora dimy ambin'ny folo ka hatramin'ny efatra ambin'ny folo ka hatramin'ny dimy ambin'ny folo taona zay ho ataontsika ho matsianina amin'ny resaka fanaovana baolina kitra. Ka nanapa-kevitra ny tenako ary andray any coach Nicolas Dupuis hikarakara manokana an'izany Académie National Sportif de haut niveau eto Madagasikara zany. Hiezaka ihany koa ny fatina sy ara-hiasa amin'ireo ligue rehetra manerana ny Madagasikara. Ao anatin'izany Académie izany a dia tsy ny baolina kitra ihany no apetraka ao. Ao zany ny fanaovana basket, ny volleyball, ny lomano, ny boxe, ny lutte, ny judo, ny karate, ny athlétisme sy ny maro samihafa atao anatin'io Académie io daholo. Ary ny olona rehetra zay miditra ao a dia boursier sady mianatra izy ny mahazo karama, ny mahazo vola. Zany ny zavatra ho ataontsika eto amin'ny firenena. Ny Académie National Sportif de haut niveau dia ataoko fanomezana manokana ho ataoko amin'ny fondation dia aorony io a ary ipetraka sy toetra mandrakizay a ho an'ny mpanao fanatanjahantena rehetra manerana ny Madagasikara. Atolotra ary sokafana ny fomba ofisialy ity kianja manara-penitra aty amin'ny kommune Mahintsy itya atolotra amin'ny ben'ny tanàna eo ambanitsy ahiny ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena.